fampianarana kosa mpianatra rivolatsaka kely avy amin'ny sekoly ambony imgam no notolorana ny diplôma dia licence sy ny master zany ny talatalasa teo teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina toy izao ny fanazavana hoentin'ny filohan'ny imgam. Tanjona dia zao tanjona le zany dia hoe anosika an'izay rehetra zay mba docteur daholo amin'izay satria any ny lalana zay le hoe malagasy mahay teo mahay manomboka dia tsy maintsy docteur fa tsisy an'izany hoe licence zany dia mahay tsy mahay zay fa na teo mahay dia docteur amin'izay ny zanaka malagasy ohatry ny atsy Afrika ohatry ny any Europe dia fa izana amin'izay ana teo mahavita rehetra dia atosika amin'izay koa ny ankizy mba ny orinasany amin'izay satria zay le tanjona tinao ale zay zany le flamatry ny imgam fa hatramin'izay moa dia zay foana izy dia zay no nalefa tamin'ity taona ty rakizy 2 octobre fidirana manaraka dia fa misy fiantona kely zany nanomboka amin'ny lasina izao dia miverina mianatra zay ary tsy mijanona tsotro io raha tsy amin'ny tompamoahana indray satria fandriny dia arivondray ny eo e arivondray no avoaka satria mila olona mahay be deabe ny firenetsika e zay le izy tsy maintsy fenon'olona mahay ny fireneny dia zay ny tanjona tsy maintsy ale zay no aposihana andrehetra hianatra dia ny anay zany raha eto zao raha mianatra ka zanaka pasteur dia mianatra mahaimaim-poana pasteur FJKM sy victoriana dia mianatra mahaimaim-poana atao amin'ny imgam satria zay mba hantsara fotoninay ny filazantsara kosa